Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ny teny manampahaizana anankiray manao hoe Tandremo izy fa ny Sosokevitra ratsy na ny zavatra ratsy dia tsy avy amin'olona lavitra anao fa avy amin'olona akaikinao sy olona izay tena atokisanao eo amin'ny fiainanao. Arao ty tantara anankiray ity. Indray andro nisy vehivavy terabao falifaly niaraka tamin'ny vadiny izy tamin'izany fahazoany izany zaza izany. Fotoana fohy taty aoriana dia nisy namany akaiky tonga niarahaba azy ary namangy azy tamin'izany fahazoana sombonaina vaovao izany. Dia nanontany ilay namany manao hoe mba inona re cadeau na fanomezana azonao tamin'ny vadinao tamin'ny fahateranao ity. Namaly ilay vehivavy hoe tsy misy ozy izy. Dia niteny ilay namany manao hoe mba tena tsy misy dikany, tsy misy hajany, ary tsy misy hasiny, tsy manamboninahitra eo anatrehan'ny vadinao ianao. Satria nahoana na dia cadeau kely entiny mba hisorananao izay nitondranao zaza sy volona tao an-kibonao dia tsy vitany. Izany teny izany dia natsipiny ny vehivavy iny dia lasa izy nody. Rehefa tonga ny vadin'ilay vehivavy tamin'ny atoandro dia nahita ilay vehivavy tezitra, mototra ary malahelo ka nanontany azy inona ny zavatra manjoanao. Dia namaly ny vehivavy iny hoe tena olona faran'izay tsy misy dikany eo anatrehanao ny tenako satria nitondra ny zanakao nandritra ny 9 volana nefa tsy mba nomenako cadeau kely tamin'ny fahaterako. Zany teny zany niodikodina ny fanakalo hevitra izy ireo hany ka ny afara tamin'ny fampiakaram-peo ka ny afara tamin'ny fisarahana. Hitantsika lesona amin'izany. Teny kely natsipiny zany vehivavy namany zany fotsiny efa nampisavoritaka sy nampikorotana ny tokantranon'izy ireo izay nilamina ary niaina tao anatiny fiadanana sy fahasambarana. Nefa tsy tsikaritry n'io vehivavy io ary indrindra ho anareo vehivavy rehetra. Ekena fa ianareo nitondra io zaza io nandritra ny 9 volana tao an-kibo. Fa tadidio fa izany lehilahy zany koa tsy natoro andro aman'alina nandritra ny 9 volana. Miantoka ny fiainanao ray manontolo, miantoka ny fiterahanao, miantoka ny zavatra rehetra manoloana ny fiainanao. Kara tsy hicomprendre an'izany ianao dia lasa ady lehibe eo aminareo roa. Ary tenin'olona izay natsipiny fotsiny sendra nandalo no nitondra fisarahana tamin'izy ireo. Saingy ny tena mampalahelo 3 volana taty aoriana dia ilay vehivavy nanipy-teny indray no lasa vadiny iny lehilahy iny. Lesona azontsika tsoahana tamin'iny. Tsy hoe conseil na sosokevitra natsipin'iny vehivavy iny fa teti-dratsy izay tao aminy tiany andeha ampikorontana ny fiainan'izy ireo mba hisaraka izy ireo satria mialona n'iny namany iny. Rehefa nisaraka izy ireo dia nataony ny fomba rehetra mba ahazoana n'iny lehilahy iny ka lasa vadiny. Lesona ry anabavy hajaina. Ny olona célibataire dia tadidio tsara fa aza dia maka loatra conseil amin'ny olona célibataire. Satria nahoana lalany anankiroa. Na ataony fomba rehetra mba hitovizanareo samy célibataire na ihany koa ataony hevitra mba hisarahanao ka hisolony ny toeranao. Ka anjaranao ny mandinika efa manambady ianao ankehitriny. Ny tokantrano dia fiafiana, ny tokantrano dia fandiniana, tsy izay resaka entin'olona na conseil omeny namanao ny marina avokoa. Fa misy amin'izy ireny namana mamosavy, misy amin'izy ireny namana mamorika, misy amin'izy ireny namana te hisolo ny toeranao, misy amin'izy ireny namana tsy fakanana zany conseil zany. Ka mitandrema ianao so dia solafaka, so dia tratra ny velam-pandriky zany namana izay te hisolo ny toeranao zany ka hanaonao fahatany hiady amin'ny tsy misy dikany amin'ny vadinao ary sarabady rehefa farany sahirana ianao hipetradrery hamelona ny zanakao any aoriana. Zay no conseil-ntsika na havatra antsika tamin'ity androany ity. Partageo, ataovy j'aime ary abonneo
fa mbola maro ny conseil sy hevitra izay hozarantsika eto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi